Tsara ny vokatra azon'i Madagasikara nandritran'ny fiadinany ho tompon-dakan' Afrika eo amin'ny taranja tenisy sy ambony latabatra. Nandrobaka medaly volamena i Madagasikara teo amin'ny olon-droa miaraka izay nisan'i Fabio Rakotormanana sy Antoine Razafinarivo. Tsy nitrangamena raha i Madagasikara nandritran'ny fiadinany tompon-dakan'i Afrika teo amin'ny taranja tenisy sy ambony latabatra. Ohositra ho tompon-daka ny Afrika ny Malagasy teo amin'ny sokajin'ny olon-droa miaraka tamin'ny alalan'i Fabio Rakotormanana sy Razafinarivo Antoine. Resy nisy nirahalahy teo amin'ny famaranana tamin'ny sitateriny roa zareo tonisianina nisan'ny Youssef Bennati sy Aboubakar Abouras Mohamed El Belali. Niady hatramin'ny farany lalao satria tany amin'ny seta fahadimy vao azon'ny Malagasy ny fandresena. Tsy ivina nandritra ity fananany ity fa tsy resy mihitsy izy mirahalahy nanomboka tany amin'ny fanitsanana ka hatramin'ny famaranana. Nigeria izay nisan'ny Taiomati sy Amadi Ome no resy ny Madagasikara tamin'ny sitateriny ohatra teo amin'ny lalao manasa-dalana. No ifandresina goavana azon'izy mirahalahy dia nahazo vola $2,000 izy ireo akoatra ny amboara tsaratare avy amin'ny confederation afrikanina izay tompony ny fananana. Marina fa mijanona ao anaram-boninahitra fotsiny ity azon'izy mirahalahy ity fa tsy hiatrehana fiadinany tompon-daka eran-tany akory. Injakilany kosa efa nahazo ny tapakila hiatrehana ny fiadinany tompon-daka eran-tany any Korea Atsimo izay ataony 24 Mei ka hatramin'ny 2 Jona 2028 Fabio sy Antoine ary setra fananana isan-tarika io andraisany izy 3 rahalahy anjara io. Ireny vaovao ara-panatanjahantena ireny ihany koa no manakatona ny fampilalam-baovao amin'izao alina izao. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Velo matompoko.